Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voalohany teny dia ny fiderana ho an'ny Tompontsika Allah ary tsodrano ho an'ny mpaminantsika Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Indreto izahay vahoaka mpino Islam, Oustaz ary ireo manam-pahaizanay ary ihany koa ireo tompon'andraikitra, ireo ray aman-dreny, tanora, Jama'a ato amin'ny Masjid 67 hectares, ivotoeran'ny finoana Islamo na ny mpino Islamo eto Madagasikara, miaraka amin'ny filohan'ny fikambanana FSM, Cheikh Absoar Said Arsène. Eto izahay manoloana ny fanaparitahana ny hira izay nampitondraina ny lohateny manao hoe Allahu Akbar ary ny fampidirana ilay teny Allahu Akbar any amin'izany hira izany, hira izay haintsika rehetra fa hiran'izao tontolo izao araka fiteny izany, aparitaka ary hiraina amina TikTok, hiraina amin'ireo toerana maro isan-karazany. Izany dia raisinay mpino Islam fa anisan'ny fanimbazimbana tanteraka ny finoana al-Islam ary ihany koa ny anaran'ny Tompo Rabbul Alamina Tompon'izao tontolo izao. Tsy mendrika satria manan-kasina izany anarana izany ary manan-kasina ihany koa izany finoana izany. Ka eto izahay dia miantso ny fitondram-panjakana ampanajana ny tompon'andraikitra isan-karazany isan-tsokajiny ary indrindra indrindra ny minisitera ny serasera sy ny kolontsaina izay miahy ireny hira na ny mpihira eto Madagasikara ireny mba handray fepetra haingana sy hentitra hanafoana ny fanaparitahana sy fandefasana izany hira izany satria manimbazimba tanteraka ny hasin'ny finoana. Marihina etoana fa ny liberté d'expression dia tsy mamela ny olona anankiray hanimbazimba ny finoana ary ihany koa ny soatoavina ary ny firaisankina eto an-tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Ka miangavy am-panajana izahay mba handraisana izany fepetra izany ary miantso ny mpihira izay fantatra, Dalvis no anarany, mba hanafoana na hamafa faran'izay haingana izany hira izany fa indrindra indrindra ny anaran'i Allah nampidirina ao anatin'izany hira izany ka manetsina antsika rehetra mba handray fepetra ary tsy hanaparitsika ary izany hira izany fa anisan'ny zavatra mamoafady amina finoana al-Islam izany ka mino izahay fa mba manana ray aman-dreny eto amin'ny firenena handray izany fepetra izany. Hadha wa jazakumullah khaira wassalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na aiza io va izy fa tsy te problème fa anareo musulman bebe taimbava aby agnatin'ny réseau ato koa mbola za taloha nareo efa nimaloko ino edy problème nareo zao mihira an'i Dalvis anareo zala andeha mirona an'i Dalvis hira tô tsy havan'ny babanao Tsy hiran'ny reninao ake iny problème nao amizay to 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 tsy hiran'ny dadinao tsy hiran'ny reninao tsy hiran'ny babanao ake iny problème nao amizay to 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 tsy mate aia tsy mate ah Aouzu billahi mina shaitan rajim bismillahi rahmani rahim Assalamu alaikum rahalahy ranabavy zay mpino finoana islam eto mahagaga anie toujours misy olo hafa niany magnambara raha raiky magnambara raha roy magnambara raha telo aleo petraka anie conclusion mikasika izay hira Voalohany, rahalahy ranabavy, zao ny ambarako, hitanareo le problème tsika Madagascar, maro olo mi confondre islam ndraiky musulman, ny mahagaga za maro olo milaza zaho musulman alors que voanalohany raha ambarako, anao koa musulman, musulman tsisy agnarana Abdou Jao. Anao fa tsy musulman edy. Ka aza misy sandry anao mivola anao musulman, izy koa agnaranao misy Jao, misy Pierre, misy Eric. Tout d'abord, za fagnambaranao izy. Satria à Madagascar, maro ze olo mivola za musulman, za islam. Anao koa islam. Hum? Mbo ambaranareo zahay. Raha mampitatatata anareo ty. Nagnino moa amy raha plus important anareo jiaby tsy hita? Misy islamo ve ny mariny? Misy islamo tsy mariny? Zay boka nahita anareo, valianareo boka question e. Islamo azo moa reo olona nandrava masquerine alors que masquerine fa nisy reo navy nandeha nivavaka mila alaindreo force fa nisy olo nitantana talohandreo. Islamo ino anareo iny? Hum? Misy islamo 1 misy islamo 2. Izy koa karaha zegny. Zaho mangataka na amin'ny stage na amin'ny anareo midradradradra amin'ny Facebook mikasiky le problème ny hira regny. Misy ao Qul ya ayyuhal kafiruna. Amin'ny farany re izy mivolagna lakum dinukum waliya din. Dininao io ninao fa dininay io ninay koa zegny tadiavinareo. Baka eo ambilà hizara tsika islamo. Islamo hizara basy. Misy islamo anareo tsy magneky la musique igny. Misy islamo magneky la musique igny, islamo moderne. Karaha ataonareo misy islamo miady mandrava masquerine. Misy silamo niravegna masquerine. Nitokagna roe baka izy. Ke nino tsy ambela am karaha zegny. Lakony diniko no ataova dininao. Ambilà dininay ty la musique igny zay am la musique agny. Ay dininay. Amaray kiama tsika mitsara izy. An? Io fa nambarany. Baka io fa nambarany Allah subhanahu wa ta'ala agnatin'ny boky ao. Hainareo ze nareo mpivavaka. Hainareo ze nareo islamo soi disant. Za boka personnellement za tsy silamo fa za musulman fa ba za mi-inviter zegny le olo milaza hoe musulman a à Madagascar agnaranany Saïd Jao anao tsy musulman mandiana anao Comore any tsisy agnarana Saïd Jao zay musulman mandiana anao en Arabie Saoudite any arabo any tsisy agnarana tsy haiko Abda Abdalaziz Talata, tsisy zegny, na anao io ty gasy manambades anao musulman anao miteraka any Arabie Saoudite zanakanao tsisy Joe zay agnarany, tsisy Joe agnarany zanakanao, izy koa tadiavinao atao musulman, miteraka Comore anao agnaranao tsisy Joe zegny zanakanao, fa zava amizay izy koa gasy chretien. Nipetraka any Arabie Saoudite izy miteraka bakao zanakanany Ravolonirina Malala Christine fa mazava tsara fa zegny ny agnarana agnarana gasy an tsy musulman zegny anareo agnaranareo mélanger agnaran'ny sasany tsy haiko Abdou Abdou tsy haiko Abdou Talata mivantara za musulman moa samy mitantara anareo tsy musulman jusque anareo miala am donia tsy sandry anareo musulman ko agnarana misy agnarana gasy tsy sandry izy musulman zay ka zambaranareo vandy zegny aviany izy koa na lehilahy na magnangy anao koa manambady magnano nikay agnaranao voagna anao koa manambady musulman Soit agnaranao voagna magnangy voagna zaliata, soit asminy, soit nino baka igny anao tafiditra am critère ny musulman après. Bakeo misy demarche à suivre koa afaka adosonao identité nao raiky anao miditra amin'ny identité ny religion zay nataonao. Misy am lalàgna zegny. Fa oh maro anao mare olo n'importe quoi olo partout magnasary volagna za musulman agnaranao Jean Pierre Jean Pierre Alide anao musulman agnarana musulman zegny Abdourahmane Souleymane Koko Souleymane Sahidy Bakary zegny musulman zegny tsisy agnarana gasy ny agnaram-bazaha io koa fa misy agnaram-bazaha izy fa tsy musulman edy zava zanak'andreo arabo jiaby Reo musulman, arabo musulman. Misy anie, misy anie musulman catholique. Ampitovizinareo musulman ndraiky islam. Misy musulman catholique. Zava reo musulman aby reo, karaha ataon'i Maroc, maro amindreo catholique, magnaraka diny catholique. Ke mahagaga za amizaiky zegny, za pose question-ny, satria raha nivakinareo agnaty boky ao tsy asitrikinareo, asitrikinareo, tsy ambaranareo eto. Fa zao izy rahalahy ranabavy tsy ataontsika lava koragna. Raha tianareo reglegna eto atsika mantatra islamo marigny na musulman marigny regny anareo mitaky fasia hiran'zandro tsy magneky hiran'zandro Aouzu billah mina shaitan rajim bismillahi rahmani rahim aloha za aboaka volagna ty niany jumua mubarak anareo ao misy stage ao misy oma imam ary niany misy hotba à la mosquée Raha islam marigny anareo, commencer baka amintsika tompiny, commencer baka amintsika tompiny antsika vao mandeha miboaka, commencer nareo niany baka amin'ny tragnony Allah subhana ta'ala. Zegny izy, Alhamdoulillahi Rabbil Alamin, zay donc mety amezantsika izy aminakahy aloha, Dalvy tsy nagnaboaka la musique za fa maty, nagnaboaka la musique Allahu Akbar tsy nagnaboaka zegny satria za tsy hizaha baka, za tsy tandriniky, za tsy hizaha. Za tsy tandregny. Zay za fa mahita titre ny Dalvis, Delvis tsy haiko Dalvis fa zapeko edy. Tsombo ary ntsombo havy imariniko vandinareo. Raha koa tsy regninao, tsy hitanao, considéré comme tsisy. Matoa anao naregny anao nitandregny. Matoa anao naregny anao nitandregny. Mahagaga za ndraiky le frère musulman, anareo tsy maregny azany. Azany manao Allahu akbar Allahu akbar. Azao mivolagna aloha akbar Allahu akbar izy. Io ashhadu an la ilaha igny ndraiky tsy regninareo. La musique d'Alvis ary regninareo, anareo ma marary. Ha? Azany mikaiky jusque izy ko maraindraigny asubuhi. Izy mbola mikaiky as-salatu khairun minan naum. Izy fa magnambara soala tsaratsara noho ny torimaso. Igny tsy regnintsika. Malaigna antsika hifôha. Satria izy tsy tia antsika. Antsika anareo vola antsika anareo vola antsika manompo manompo mino mavandy. Akô manompo mino tous les musulmans jiaby maregny an'zany mandeha mikosoaly. Mandeha mikosoaly fa antsika magnano semblant. Atsika manao semblant. Lera vadinareo mandranto, lera nareo mandeha mitonga magnangy am chambre, ninino ataonareo tsy regny volagna vadinareo. Ny anty, ny anty ataonareo tsy regny. Ny anty ndraiky olo olo magnano raha zegny momba religion nao ataonao regny. Anao marary. Tsy ignorer-nao koa igny. Ignorer. Mon frère, igny tsy dikany. Kazapisapisapoinareo musulman islamo, igny tsy dikany. Ambilaro ô. Ambilà izy la ko midiniky ro aliadiny. Iza midinany, iza fombanany alifasa.